dia ny tokantraninao manatitra ny aravaratra toko-klasy toko-vavy ary dia manasanao mampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Matv. Ny vahiny tamin'ny alalan'ny vidéo tamin'ny hainao manjery France 24 sy RFI ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary tamin'izany indrindra no niarovany ny fampiasana ny Covid Organics izay no mafisiny fa mandaitra tokoa sy ny teny fohy ihany koa moa mikasika ny fitakiana ny famerenanareo nosy manodidina ho an'ny Madagasikara. Natao fiarovana sy manasitrana ny Covid Organics ary mandeha tsara izany. Profon'izany mbola tsy nisy maty teto Madagasikara hatramin'ny idiran'ny coronavirus teto an-toerana nanomboka tamin'ny volana Marsa kanefa efa mahery ny 3 hetsy no maty n'ity aretin'ity maneran-tany. Io no mafisin'ny Flo Andry Rajoelina nandritry ny fivahinianany tamin'ny alalan'ny duplex atao amin'ny hainao manjery vahiny France 24 sy RFI. Ao anatin'ny 7 andro na 10 andro izy dia sitran'ireo marary. Raha nantaniana ny filoham-pirenena mikasika ny fisalasalana ataondreo fikambanan-dehibe iraisam-pirenena manoloana ny mety ho voka-dratsy ny ity tambavy ity izy ampiasaina kanefa tsy nanaovana ny atao hoe fanandramana ara-klinika dia nilaza izy fa tambavy no resahany eto izany hoe tsy mitovy amin'ny fankatoavana fanafody ny fampiasana azy. Fanaraha-maso ara-klinika fa tsy andrana ara-klinika no atao. Hafa indray ny mikasika ilay tsindrona izay tsy maintsy anaovana fanandramana samihafa. Nambaran'ny filoham-pirenena fa tsy misy afaka ny anakana amin'ny fampiasana ny Covid Organics mihitsy satria mahakasika ny fiandrianam-pirenena izany. Mety tsy nisy olana ny fampiasan'ity tambavy ity raha firenena-dehibe manan-karena no nahitana azy fa satria moa firenena afrikana dia ametrahana olana hoy izy. Fotoana izao ahatokisana ny Madagasikara sy Afrika iray manontolo. Lafim-baovao hafa kosa dia nilaza ny filoham-pirenena fa anamafy ny famerenan'ireo nosy manodidina amin'ny Madagasikara fa tsy anaiky ny fitantanana ifampizarana. Mahatoky ho izy fa samy anana fahendrena ny roa tonta ka hita fifanarahana ao anatin'izao toedrarà izao. Mitombo 5 indray anisan'ireo olona izay mitondra ny tsiokaretina Covid-19 ao maty tamin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 1 hariva raha nitatitra izay nataon'ny professeur Antavolotsina izay mitondra teny ny centre de commandement opérationnel Covid-19 Androany teto Antananarivo. Ny 4 amin'ireo voan'ny Covid-19 vaovao ireo ary ny 12 kosa dia tany Toamasina. Fantatra ihany koa fa herintaona ary hatramin'ny 4 taona ny salan-taonan'ireo olona ireo. 5 ny tranga vaovao hita zany tamin'ny fitiliana natao omaly maraina tamin'ny 8 ka hatramin'ny maly tamin'ny 9 hariva ka miakatra 920 ny isan'ireo olona izay mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Raha ny sitrana ka miakatra 500 ny isan'ireo olona efa sitrana ary ny 120 mbola manaraka fitsaboana. Ny forme grave tsy misy ary ny maty tsy misy. Maro dia maro ireo antoka-taratasy fanambarana chômage technique sy fitarainana avy amin'ny mpiasa izay raisy ny birao ny inspection du travail amin'izao fotoana izao amin'ny ankapobeny dia vokatry ny fitotondra ny toe-karena no ny fepetra ara-pahasalamana no fototry ny olana rehetra anova ramanatsoa sy Rakino Rakotomana. Tototry ny antotan-taratasy amin'izao fotoana izao ny inspection du travail etsetsahavola araka ny loharam-baovao izay tsy nanome tarimarika dia maro ary tsy mitsaha mitombo ny fanambarana chômage teknika aterin'ireo orinasa ao amin'ity ivitoeranyity amin'izao toedrarà marian'ny fiparitany coronavirus zao. Eo koa anefa ireo fitarainana momba ny fanolanana eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa vokatr'izay zava-mitranga zay toy ny mahazo reto mpiasana orinasa tsy miakina iray eto andrenivohitra reto. Zay zao amin'izao fotoana izao navoaka ny orinasanay chômage dia ny antony nandalovana aty dia mba hitako ny zoanay zay satria zay mbola manana congé plus de 35 daholo zao ny anay ireo zay mbola tsy nataony zareo era déplacé nefa nizay tonga dia avoakan'zareo chômage en plus les chômage nay 5 mois nefany ity mois de mai ity amin'izay mandray atsasa-karama fa nefa bolana ambo noho zay tsy mandray tsony. Ka zay mahatonga ny mandeha aty amin'ny inspection de travail mba ahafantaranay ny lalana tokony izoranay zany aiza ny lalana andehananay. Ny fantatray aloha hoe navoakany amin'izao eo amin'ny 50 eo zay fa raha ny lisy tanànany zareo zany hoe eo amin'ny 50 amin'izao eo zay no mavoakany. Nandray le navoaka chômage mitovy daholo zay fa tsisy zony ve le bevoaka hoe sy tokony hiasa tsony dia izay olona mbola manana congé dia inona ny atiny tsy amoahany anay congé
amin'io ampilesa zay a dia misy salaire no azo mivolana ty ihany fa tsisy tsony zany goatra zay izy zay tamin'ny talata talohan'ny voanay chômage dia niteny anazy zay hoe zay ngery madama mbola manana congé dia hoe tsika ty hanany congé dia noho nivoaka indray zay dia nagneno siosiondresaka tamin'ny ankizy hoe reny olona navoaka chômage reny ony a mba afaka mifanarakarataratasy aminazy amin'ny resaka congé o ve zay nefany a zay a mbola atao zay dia efa niteny anazy hoe maninona raha mba congé aloha ny amenareo anay a zay vao miditra amin'io chômage io dia hoe tsika tiany io fa hoana indray nefa zay zao ny ataony hoe manaova demande na congé hifanaraka aminazy na demande na congé araka nambara loharanom-baovao hatrany dia noho ny fitotongan'ny sehatra ara-toekarena vokatry ny fepetra ara-pahasalamana tsy maintsy noraisina ho fiarovana ny malagasy amin'ny fiparitahany coronavirus na tonga zao zavatra iainany zao tsy maraka ary ritra araka izany nitahirim-bola ny orinasa izay tsy afaka mihodina mihitsy misy fiatraikany amin'ny mpiasa koa anefa izany fa tsy ny mpampiasa irery satria voatery mandefa azy ireny ho congé forcé na chômage technique ny orinasa manoloana indrindra ny fivoarany valanaretina coronavirus eto amin'ny faritra Analamanga dia nanapa-kevitra ny anamafy ireo fepetra fiarovana ireo manam-pahefana anisan'izany moa eo anivon'ny préfecture de police n'Antananarivo ary avy hatrany ny andindiny miaraka amin'ny volavavy sy tsiry rakotaso miamafy ireo fepetra entina ejina amin'ny sianaka ny valanaretina coronavirus ho an'ny faritra Analamanga ankoatra ny fanamafisana ny fanaramaso ny fivezivezena hiditra sy voaka eto Antananarivo anisan'ny fepetra noraisina ihany koa raha nambarany teo anivo ny préfecture de police ny fandina aloha ireo fiangonana amin'ireo fokotany izay nahitana trangana coronavirus mitohy ihany koa ny fandraisana ny lisitra ireo mpivavaka mandrapisin'ny fepetra vaovao moa zany dia mbola mitohy ihany ny fanomezana autorisation ireo fiangonana izay isokatra zany na andavanandro izany na isaky ny alahady toy ihany ny ataontsika hoe le fanaovana an'le liste an'ireo mpivavaka 50 isaky ny miditra zany miampy ny adresiny sy ny contactany iny reny moa zany dia hotazomina eto zany le izy a dia raha ohatra ka misy ilan'ny CCO azy any aorianany dia omenay à la disposition CCO reny liste reny ny misy ihany ny fiangonana voatery tsy nomena zany noho ny fisina valanaretina eo manodidina le fiangonana reny zany toy ny any Soavy Masoandro asana tany Alarobia Nambololoko ngamy izy iny dia tsy nomenay zany noho izay antony izay manamafy ny eo anivon'ny préfecture de police eto Antananarivo fa tsy maintsy anaovan'ireo olona mivoaka ny trano ny arivava entina hisoroana ny fiparitahany valanaretina coronavirus somary indiscipliné ihany le vahoaka an'Antananarivo eto Analamanga zany fa raha betsaka ihany tsy manao zany tsy manao masika le mpietsena surtout amin'le tsena iny zany tena be dambola be tabe ary ohatrany hoe tsy mataitra ny zareo zany dia sazy omena le ampamafana lalana sy ny namany dia 8 eo zany izay fepetra mbola horaisina zany misy ataontsika hoe sazy mafimafy ihany nataony ao anatin'le annexe an'le arrêté iny misy ohatra ny fandiovana WC ny fandiovana le canaux d'évacuation mbola tsy nampiariny reny fa raha mitohitohy ngano dia tsy maintsy ho ampiariny ihany reny satria tsy maintsy ho enjanona kely le fanarahan'le fepetra zany mba hahafahana mifehy virus io ny préfet de police dia miantso ny rehetra anaraka ny fepetra napetraky ny fitondram-panjakana momba ny fioboana ary ny fiarovana amin'ny fianaky ny coronavirus nambarany fa tsy tokony hiandry saziana vao manara-dalàna fa anjaran'ny tsirairay ny manao ny fiarovana amin'ny valanaretina coronavirus namafisina ihany koa ireo fepetra fiarovana eo amin'ny sehatry ny fitanterana ho an'ny faritra Analamanga Antsinanana sy Natsiatra Ambony raha avy hatrany andindiny miaraka amin'ny voalavo sy tsira doason hatrany ny fiarana androany tamin'ny 12 orateur ny mampanakery ireo fahazon-dalana mivezivezy amin'ireo faritra ahitana ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara izany hoe Analamanga Antsinanana ary Matsiatra Ambony tsy azo atao intsony aloha noho izany ny mivoaka na miditra amin'ireo faritra ireo voakasika amin'izany ireo nahazo ny alalana avy amin'ny CCO na fiara manokana na fiara iombonana tsy manakery intsony ihany koa ireo fahazon-dalana avy amin'ny manam-pahefana sy ny lehiben'ny district manoloana io dia betsaka amin'ireo mpitatitra nahazo fahazon-dalana noho ny menimena fa voasakatsakana teny an-dalana raha mandeha eny an-dalana zao dia mizarazara be ny hevitr'ireo mpitandro filaminana sasana satria misy miteny fa lany daholo lany daty ilay izy tsy manan-kery-tsony
dia rehefa nanontany ny ATT zay niantso tany amin'ny ATT nefa dia voalaza tsara fa ny autorisation mivoaka ny ivelany no lany ny fahafahana lany zany lany daty fa ny eto anatiny no afaka mivezivezy ho anay manao transport personnel zany dia afaka mivezivezy tsara mihitsy zay araka ny volazan'ny ATT ny tena mety zany rehefa manao information ohatrareny zareo dia mba précisena daholo mihitsy ireo olona rehetra zay nahazo autorisation satria tsy voalaza tao anatiny hevitra navoakan'zareo iny zao le momba ny transport personnel fa hoe ho an'ireo fiara zay mivoaka ivelan'ny faritra Analamanga sy Matsiatrambony sy ny rehetra ihany miteneniny tao kanefa misy ireo miaramila sy mpanao barrage sasany tsy nahazo an'izay information zay dia manontany foana aiza ny autorisation nareo tsy manan-kery intsony ty lany daty ty zao ty dia mba hiangavianay zany mba hoe hisy note mihitsy zany ho afisian'ny manam-pahefana amin'izay zavatra zay ho an'ireo hoe tokony hiasa ho mitovy an'ilay hoe dokotera marary sy ny sisa ireo fiara-pitatitr'entana mitondra marary na mitondra razana ihany sisa no afaka mivezivezy mivoaka ny faritra telo misy ny coronavirus tsy ahizina trano fa ireo camion mitondra entana dia afaka mivezivezy manomboka amin'ny 3 ora ka hatramin'ny 1:10 alina ary afaka mivoaka manomboka amin'ny 4 ka hatramin'ny 9 ora maraina ny camion mitondra legioma koa dia afaka miditra amin'ny 4 ora ka hatramin'ny 9 ora Manony fanetanana amin'ny fiarovan-tena ihany koa ireo tompon'andraikitra isaky ny boriboritany ho an'ny boriboritany fahadimy manokana dia nidina ifotony nanatotosa izany fanetanana izany ny député Naivaolodina Mivady Omaly volana voavy Setiry Rakodrasy nidina ifotony nitety fokontany tao amin'ny boriboritany fahadimy ny solombavambahoaka voafito tao an-toerana Naivaolodina Mivady Omaly Alahady nanentana sy anampianatra ny mponina mba hitondra arovava aton'izao fidinana ifotony izao moa ny fahamaroan'ny olona tratry ty aretin'ity ao anatin'ny boriboritany fahadimy araky ny antotanisana voakan'ny CCO Ivato ny herinandro lasa teo olona misy 3:10 no tratra tsy nitondra arovava Omaly raha toka misy 9:20 ireo tratra tsy nitondra izany ny alarobia lasa teo nosazina anadio tatatra sy amafalala andreo olona tratra tsy nanao arovava ireo rehefa avy nampianarina ny mazava-dehibe ny amin'ny fitondrany izany amin'izao fotoana hiadiavany amin'ny fipartany coronavirus izao ankoatr'izay dia nozaraina arovava ihany koa ireo olona tratra tsy nanao arovava ireo namarana ity solomavambahoaka ity fa tsy fotoana ny fifanomezan-tsiny intsony izao ary ady iraisana ny fifehezana ny fianaky ny coronavirus ka samy tokony andray andraikitra ny tsirairay tsy fanasasiana akory na famaizana io fa fitaizana mba andray andraikitra fitaizana mba anara-talana ary indrindraindrindra tombontsoatsika tombontsoany be sy maro ny fahasalamana rahaitsika fotsiny zao tamin'ny alarobia zao 7:20 ny tsy nanao vava zany nakazobosy androanareo fa teo amin'ny 7:10 tsisy vitatsika zany fa efa misasaka mihitsy le izy satria fitaizaina le izy fa tsy fanasasiana koa ary tombontsoatsika ka zay dia mbola miantsongetra ihany hoe mbola anatin'ny fiboany itsika amin'izao fotoana zao rehefa tokony hivoaka ny trano any vao mivoaka ka efa mananotanana atsika nefa azo resena tsara ary zay moa mifanampy saorana moa ny fitondram-panjakana tamin'ny vatitsinjo kanefa moa mbola nisy any ireo zokiolona sasany serana sasany ary ny fanaovana asa soko iainana io dia manohy izany any zay amreo misy amanjatony izy androany moa amin'ireo zay tokony ho ampiana misy sakafo misy kojakoja an-dakozia mba hifanampiana zany amin'ny zao fioboana izao na dia efa tapitra aza ny fizarana ireo vatitsindro avy amin'ny filoha-pirenena mijery hatrandreo marefo ny vadin'ny solomavambahoaka Naivaolodina be antitra mihisa 100 ao amin'ny boriboritany fahadimy no nisitraka fanampiana avy amin'ny ramatoa fanantenana Antriniala Fafy 5 ny Alahady lasa teo. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traité revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nitondrany anjara birikany amin'ny maha-olom-pirenena mandray andraikitra azy kosa ireo mpanon-tsaina ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra
mizara atapombava sy savonjy ho an'ireo tsena pokotany amin'ny boriboritany enina izy ireo araka izao fananajina manaraka izao aloha ramanantso sy Jacquino Rakotomana. Mizara tapombava sy savony misa enina lavy ho andro tsena pokotany mandrafitra ny boriboritany enina ireo mpanolotsaina ny fiadidiny tanàna Antananarivo renivohitra io maraina io. Anjara brikindreo mpanolotsaina amin'ny fanampianareo mpiray-tandrazana indrindra amin'izao vanim-potoana mariany vepetra ara-pahasalamana izao ho fiarovana ny rehetra amin'ny coronavirus izao hetsika izao. Toy ny ezaka izay efa nataonay dia indreto izahay mpanolotsaina ny tanàna asolo tena ihany amin'ny 5 andeha izara tapombava sy savony ao an'ny 6 arrondissement eto Antananarivo renivohitra. Izany hoe nataonay dia izaran'reto tapombava sy savony reto any amin'ny tsena pokotany izay maromaro ny tsena pokotany eto amin'ny tanàna Antananarivo. Ny isan'reto tapombava dia misy eo amin'ny 9 alina no zarainay itsinjaraina amin'ny arrondissement. Ny isan'ny savony koa dia misy 9 alina. Manaraka izany sady mizary izay no manetana ny vahoaka mponina Antananarivo amin'ilay fiobony. Mety hanavitraina amin'izao fiparitahan'ny aretina coronavirus eto an-drenivohitra izao ireo fanampiana natolotry ny mpanolotsaina ny fiadidin'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Mahafinaritra mba manampy ny mpiara-belona satria toa izany zesta kely indrindra nefa mba hita hoe mba mahavonjy na dia kely ary. Satatra am-bavarano ihany izao hetsika izao fa mbola mijery izay entina natsarana ny sosialim-bahoaka ireo mpanolotsaina. Mitokosa ny fizarana milay tosika fameno ny anivon'ny apostra malagasy araka fanazavandreo olona izay naka sy ny sitraka izany dia natokana mandolo ho an'ny sakafo ilay ela etsariary amin'izao fotoana sarotra lalovany rehetra izao. Norbert Rakotomana. Tokantrano marefo miisa 57 eo avy amin'ny fokotany 2 setsy Anjanahary ny tonga naka ilay tosika fameno ray etsariary avy amin'ny fitondram-panjakana tetsy amin'ny postra Andravoangy. Samy nanambary ireo nahazo ity tosika fameno ity fa tena mafy ny fiantraikan'ny zava-misy ankehitriny isa-tokantrano. Fianana sakafo apitiana ny ohatrany rehetra mafy ihany aloha le izy ty re mitady vola dia nefa ny tena le mitady vola zao dia mody rehefa le tonga ny lera. Nalana ny izay mba afaka amin'ilay fahasahirana aloha etsana satria na ny asa raha tsy mandeha tsony tsisy asa azo atao tsony vato marary ny tena izany miady rery nefa tsisy asa tsony mihitsy tsisy azo atao. Nanahirana kely any satria ao amin'ilay fivetarana sakafo tena nanahirana mba misy fenofeno izany eo an-trano aloha mba misy kelely izy dia mba misy hohanina kely atokana ho an'ny sakafo fotsiny izany le satria le ankizy efa tsy ampy sakafo mazamazana kely ihany aloha izany hoe eo fitondran'Andriamanitra eo dia mbola miaina somatsara ihany ny resaka ara-bola aloha tena mafy aloha dia anisan'le mahazo an'le tosika fameno ianao izao eritreretina hoe inona izany zao ny ampiasana ny vola io. Eo aloha fiainana anaty tokantrano aloha izany voalohany indrindra. Atotona manontolo amin'ny fividianana sakafo avokoa ny vola azo amin'ny tosika fameno ireo olona voafantina afaka ny sitraka izany. Manoloana ny ady amin'ny Covid-19 dia tonga nanolotra ny tohana avy amin'ny fanjakana ho an'ny faritra Morimani ny délégation iraka ny filoham-pirenena izay mitariha amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy, ny ministra ny fitsarana ary ny ministra ny rano niaraka tamin'ny olom-boafidy any amin'ny toerana. Tady vaovao vola ravavy. Faritra tsy mbola nahitana trangana coronavirus Morimani na dia izany aza namafisina ny fanentanana ny mponina ny an-toerana mba tsy ho variana fa hanamafy ny fitandremana ary hanaraka ny fepetra sy toromarika momba ny fiarovana amin'ny fianaky ny coronavirus. Ny filohan'ny antenimieram-pirenena Razanamaso Christine sy ny ministra ny tontolo iainana nandritra ny fandalovan'izy ireo tany amin'ny faritra Morimani ny farany herinandro teo. Noho ny fitombon'ny isan'ny voan'ny valanaretina coronavirus, nanaitana ihany koa ny malagasy rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny fitondram-panjakana ny filohan'ny antenimieram-pirenena. Andalovan'ny firenenantsika izao noho ny loza teraky ity tsimoka aretina coronavirus ity dia mbola
manatitratotra zahay indrindra manoloana ny fitongonyireo kay izay fitiliana ka pozitiva na misy vokatry ny ka contact ihany koa dia manao antsoava ho atsika vahoaka rehetra malagasy tsy afakanavaka tsy ny eto ambositra irery ihany na ty amorony manirery ihany fa tena erany firenena ray manontolo hajao re tompo ny toromarika indrindra izay nomeny filohan'ny repoblika amin'ny fitondrana ny aritava fa ity aretina ity ane ka tena tsy misangy mihitsy e. Nitondra fanohanana ny poniny ireo mpiamana ao amin'ny gouvernemanta sy ny filohan'ny antenimieram-pirenena zanaky ny faritry Amorimany. Olona sahirana 3 arivo avy amin'ny komuna 20 ao amin'ny faritra Amorimany no nisitraka ny tohana ary natolotra ny valome 24 arivo fanampiana izay ahitana siramamy, savony, tsaramaso, kopakatsaka, koveta ary zinga. Ankoatr'ireo dia nahazo tohana ihany koa ny mpianatra anara-fanadinana ao amin'ity faritra ity sy ny hôpitaly be ao Ambositra. Anisany nahazo fanampiana ihany koa ny komuna Imerinmady sy ny komuna Marson. Ny fanampiana izay natolotra ny minisitra telo mianadahy telopota sy ramatoa filohan'ny antenimieram-pirenena dia ara-tsakafo izany hoe nisy ny kobakatsaka, nisy ny tsaramaso, nisy ny siramamy. Maromaro ihany izy ireo tsy tanisaiko en détail fa nomena zany ny komuna Ambositra ary nomena ihany koa ny 12 komuna ny Madiala izay tena komuna aty amin'ny ambanivohitra. Arak'izany, ho fanamafisina ny fisorohana ny fiparitahan'ny coronavirus dia nisy ihany koa ny fampitaovana ny mpitsabo sy ny centre régional de commandement opérationnel nataon'ny fitondram-panjakana ary ireo mpandraraha ao Amorimany dia nanome aritava 970 sy 900 sy iray alina ny ampy eau de javel sy gel hydroalcoolique. Nahato amin'ny faha-18 ny volana May 2020 izao indray kosa ny fidiran'ny mpianatra ho an'ireo lycée sy sekoly frantsay eto an-drenivohitra nijanona hatrano arak'izany ireo mpianatra raha toka tokony niverina an-tsekoly androany. Alova Amanatsoa sy Jacquino Rakoto. Mikatona tanteraka ny vavahady dia ny amin'ireo lycée sy sekoly frantsay nandalovana androany. Tsy niverina an-dakilasy tokoa ireo mpianatra amin'ireny sekoly ireny satria nanapa-kevitra ny anemitra ny tetiandro fiverenana an-dakilasy ho amin'ny 20 May 2024 avy izao indray ny masivo frantsay miasa eto Madagasikara noho ny toetra raharam-pahasalamana misy eto Antananarivo sy Toamasina. Nanamarika anefa ny masivo frantsay fa nitazomina ny fanabeazana ampitandavitra mba hahafahandreo ankizy mamerindesina sy manatevina ny fahalalany. Ho an'ireo sekoly any amin'ny tanan-dehibe any amin'ny faritra hafa kosa dia nisokatra mian-dalana ireo sekoly nanomboka androany efa noraisina ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ho fiarovana ny mpianatra sy ny mpandraraha. Mety hiverina amin'ilony ihany ny fampianarana arakaraky ny fivoaran'ny toetra ara-pahasalamana eto amin'ny firenena. Entina anampin'ireo mpianatra ao anatin'izao fotoana fioboan'izao kosa dia namoaka boky ahitan'ireo taranja fototra entin'ny mpianatra mampianatra ny tenany ny teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny UNICEF androany no nanomboana ka fomba ofisialy ny fanoloran'izany ho an'ireo mpianatra amin'ny kolejy teny amin'ny CEG Ambanitsiny. Boky ahitana fanazarana sy lesona matematika frantsay ary malagasy no zaraina andreo mpianatra amin'ny kolejy klasy T6, T7, T8 ary ny taranja rehetra kosa ho an'ny klasy T9 na ny klasy de 3e. Ho zaraina amin'ireo mpianatra miisa 903 alina sy 9 manerana ny kolejy rehetra manerana ny nosy entina nampiana azy ireo ampianatena any tokantrano amin'izao fotoana ny fioboana izao noho ny coronavirus. Fepetra ny raisina entina natsarana trano ny kalitaon'ny fanabeazana na dia eo aza ny tsy fafahana mianatra any an-tsekoly raha ny ambaran'ny ministra ny fanabeazam-pirenena. Na dia mihiboka antsika ny saintsika tsy avelantsika hihiboka. Zany mihiboka zany tsy azon'ny rivotra dia saintsika tsy avelantsika tsy azon'ny zavatra kosa tsy azon'ny fahalalana fa avelantsika hifandray foana amin'ny fahalalana izay efa azontsika. Kanefa manoloana an'izany dia tsy vitany hoe mianatra salama saina fotsiny fa ina koa ny ilaintsika salama ny vatana indrindra miady amin'ny aretina zao
Mikasika ny datim-panadinana ho an'ity taona 2024 dia nanambarany ministra ny fanabeazam-pirenena fa miankina amin'ny toejava misy eto amin'ny firenena sy ny valanaretina coronavirus izany ary eo am-pandiniana izany eo anivon'ny komity mikarakara ny fanadinana. Raha ny fangatahana fampetona ny fampianarana indray ho an'ny kilasy manala fanadinana izay niverina an-tsekoly dia ny filoham-pirenena ihany no tompony teny farany amin'izany raha ny ambaran'ny ministra. Ny UNICEF kosa moa no vinahitana amin'ny famokarana sy ny fitsinjarana ireto boky ho an'ny mpianatra kolejy ireto izay hoparitaka manerana ireo farim-piadidim-pampianarana eto Madagasikara. Manoloana ny sihatry ny fanabeazana ny banky BOA Madagasikara sy ny fondation BOA satria misy ireo mpianatra manala fanadinana ofisialy no miverina mianatra dia tokony hamafisina ny fepetra ara-pahasalamana antony nanoran'izy ireo teny amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena Androany bon d'achat na eau de javel sy lavement teo ihany koa ny fanorana arotava miisa irahetsy vary 900 sy 900 sy iray alina kilao, tsaramaso 900 sy 900 kilao, menaka 920 sy 700 kilao ary pack alimentaire 400 natao an'ny cantine scolaire. Asaisandray no makasika an'iny fa ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika fiarakely R11 sy moto scooter amin'ny fanodona teny amin'ny alalam-baovao any amin'ny Akorodjiginy tamin'ity maraina ity. Araka ny fanazavana izay nomeny ny mpamily ilay fiara dia tapaka ny tongotry ilay mpitondra moto. Fanadadiana Norbert Rakotomana. Simba tanteraka ilay motoscooter izay nifandonana tamin'ity fiara Renault R11 ity tetsy amin'ny lalam-baovao ivilany amin'ny Akordia. Araka ny fitantaran'ny mpamily ilay fiara dia naratra ary tapaka ny tongotry ilay mpitondra moto izay efa nentina avy hatrany eny amin'ny Asiera. Zay tanteraka nakaty. Andeha hoaiza ianao? Andeha ho ato manatitra zanako ato amin'ny Ofam. Miasa tamin'ny Ofam zanako. Dia andeha ivily amin'ity aho. Dia maname signal ivily aty. Dia ka nisy 4x4 atao aorinako. Dia le 4x4 atao aorinako tonga dia nidepana zany efa nandeha mora. Dia efa engagé a. Dia avy eo izy raha ny tokony izy tokony izay sy le 4x4 raha ny tokony fampikasoko. Na zay telo mihitsy tokony fampikasika fa izy tafala dia izy lasa. Dia zay no tapatetika iny mihitsy zany afa ty. Ity avy ity. Fahitana azy ohatran'ny totika be ilay moto ary nanao nisy naratra ve izy? Izy niala. Izy tonga dia saoty ambony. Saoty ambony izy natsara azy dia tonga dia atao amboniko. Dia moto nalefan'ny nakaty. Zay ny fandehany. Dia tsy naratra izy? Ohatra lazainy zanako fa tapaka hono ny tongony any. Dia lesina moto tapaka anony eto. Tibia eto. Any amin'ny hôpitaly izy zao. Tokony ho tamin'ny valo ora latsaka fefany teo no miseho ny loza ary minitra vitsy tao aorian'izay dia tonga teny an-toerana ny mpitandron'ny filaminana nanao ny fanadihadiana. Toy izao ihany koa ireo vaovao tapatapa izay tsara ho fantatra amin'ity androandroany ity mandrindrindra ny trangam-piarahamonina moa izany. Efa da malaza ho mpanao ratsy eny anivon'ny manodidina ny EPP Ambodiny Sotriny no fantatra fa voasambotra ny polisy ny boribory tany faefatra manao fanamiana sivily omaly tokony tamin'ny 10 ora maraina. Nampikaikaiky ireo mponina manodidina mihitsy ny asa fanendahana fanaon'izy ireo. Manentana hatrany ireo vahoaka moa ny polisy-pirenena hifanome fitanana amin'izy ireo amin'ny alalan'ny fanomezam-baovao mba ahafana misambotra ireo olon-dratsy. Saron'ny zandarmaria-pirenena ireo andian-jiolahy mpanafika sy mpanolona ary nampiororo ny mponina atao anatin'ny komuna Ambomanambola sy Anjevagary nandritry ny iray volana. Ravan'ny zandary eto amin'ny poste avancé Ambomanambola sy ny poste avancé Anjevagary ny andian-jiolahy mpanao fanafiana mitapy-adiana izay nampiororo ny fatra iadidin'ireo poste roa ireo tao anatin'ny ray volana sy tapany teo eo zay. Izany no vita noho ny antony fanomezam-baovao izay nataon'olona tsotra tsara sitrapo leo sy mimenimena ary mijaly mitaraina amin'ny fampiororo nataon'ireo jiolahy ireo. Ny trangany seho farany zay hita fa mafia dia ny trangany seho teo volomborona tamin'ny datiny 1er mai ifoa 2. Ny zavatra nisy tamin'io tonga ireo jiolahy ireo dia niezaka hiditra tao amin'ny tranona mpivarotra iray. Fa noho ny amafy ny hidi-trano izay natorian'ireo olona ireo tao amin'ny rihana voalohany dia sarotsatro ny dirana tao satria namaly koa ny tompo-trano dia ny afara moa tamin'ny fandorana ny tsena tao ambany
sy ny moto izay mipetraka atao ambany any ko tsy vita n'izay nanao fanafiana teo volombolona reo olo reo efa tsy nahavita fa nandeha ny atsinanana indray namonjy niditra tany amin'ny faritra misy ny commune Anjeva ka rehefa tonga tao amin'le toerana tao Ambodrazana izy dia nahavita nangalatra vola mitetina teo amin'ny 6 millions d'ariary teo eo ary nanolana vehivavy anankiroa zay nolana amreto olona reto raha tambatra zany dia eo amin'ny 7 millions d'ariary no nalainy tamin'ny ondray aly io dia miperte ho an'le mpivarotra taty Volombona indray teo amin'ny 14 millions d'ariary teo 5 no tratratreto tamin'ny fanomezam-baovao io ary mitombona ny rehetra satria ny olona niarana no manamafy ny fahitany an'ireo olona ireo eto izay dia manentana ho atsika ponina ny amin'ny ezaka amin'ny fanomezam-baovao tsy misy tokony atahorana satria tsy amoaka momba anareo izahay ny fiarahantsika mentana fanomezam-baovao no zava-dehibe ahafahantsika mitandro ny filaminana fantatra tamin'ny asa vitany dia teo amin'ny fiarovana ny tontolo iaina ny Ramagason Guy Sujon aviron'Imana tokoa i Madagasikara tamin'ny fotoana midimandriny ny farany herinandro teo izy no natao veloma farany atao Ambositra faharoa ary avy andindindy Amerika amin'ny namana vola ravo avy. Natao veloma farany ny farany herinandro teo tao Ambositra faharoa ny vata mangatsiaka ny Ramagason Guy Sujon izay tale général ny Madagascar National Parks teo aloha ny Lozandy ny sabotsy teo dia nitolorana ny Marbonahitra grand officier de l'ordre national izy noho ny asa goavana vitany tamin'ny fiarovana ny tontolo iainana ary tonga nanolotra izany amin'ny anaran'ny filoham-pirenena ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovanjafy ary natrehan'ireo olo-manakaja samihafa ao amin'ny faritra Amorimany. Tonga teto moa ny tenanay zany ny solotenan'ny filoham-pirenena sy ny ministeran'ny tontolo iainana tonga natitra izany décoration à titre posthume izany. Ny antony tena nanaovana izany dia araka ny fantatsika be dia be ireo zavatra izay nataon'ny Andriamatoa Guy Sujon Ramangason amin'ny firenentsika tamin'ny ara-tontolo iainana. Guy Sujon Ramangason izay nahefa be tamin'ny fiarovana ny fikajina ny tontolo iainana teto Madagasikara sy tany ivelany nandritry ny fahavelomany. Manana ny mari-pahaizana doctorat en écologie forestière atao amin'ny CNRS Montpellier ny Frantsa sy ny Université Madagasikara amin'ny tenany 7 taona no nitantana ny fandaran'asa isan-karazany mahakasika ny fikajina ny tontolo iainana teto Madagasikara tany Europa ary tany Afrika. Mpanorona ary tale général ny Angapa teo aloha izay lasa Madagascar National Parks izy. Efa maro ireo rafitra niasana teto an-toerana na iraisam-pirenena toy ny PNUD, ny banky iraisam-pirenena, ny fondation Tiameva, ny ONE, ny ministera ny tontolo iainana sy ny ala, ny WWF, patrimoine mondial, UICN ary mpampianatra mpikarika ihany koa i Guy Sujon Ramangason. Fanadihana mahakasika an'ireo asa madinika izay mety mahavelona no mety naoanao anatin'ity oronan-tsary manaraka ity mahavelona tsara an'Irafal ny fanamboarana silam-bloc vita gaz saingy noho ny coronavirus dia misedra olana ihany koa ity mpanao asa tanana ity ankehitriny. Itsika ao anatin'ity fanadihana ity izay asa fanamboarana silam-bloc izay miaraka amin'ny namana Norbert Rakotomala. Asa nahavelona tsara ny Rafaly ny fanamboarana silaim bloc hatramin'izay saingy noho ny coronavirus dia voakasika ihany koa ny fidiram-bolany amin'ny fanamboarana ity kojakoja fanolo amin'ny fiarakodia ity. Mampiavaka anah manokana zao fandraisan'ny client amilay mo za koa zany ty serasera amin'ny vahoaka amin'ny fiarahamonina sy ny rehetrarehetra dia za koa miezaka manao ny asako tsara mihitsy zany mba hoe mahafapo an'ilay client. Zay nany mba itiavan'ny olona na manokana mihitsy zany. Tsika misy natso amin'ny telefônina mihitsy zany na tsy eto raha hoe aiza anao mo ary ohatsy zao mo azo mbola metsana fitokisana tsara amin'ilay akany e mba vita tsara zany io fa tsy hoe vitavita fotsiny dia akan'ilay volan'olona. Rehefa ohatra zao tsika zany zao anao stabilisateur le ohatsy ny karazana dia ohatsy zao dia mampiasa ananjy mandidy ohatsy zao tsika antsy zany zao ilayntsika zava-marantsy rehetrarehetra zany e zava-marantsy tsy famonoan'olona tonga fanaovana tsy ilay bloc ohatran'izao dia aminjomana an'ilay tio iny indray zany resaka confection vity anao ka natao nanamboarina mihitsy zany e misy namorona ty tamin'ny voalohany dia tsika mpangalatahaka mantsy
izy eo carré dia anina machine vita gasy mihitsy sodena gasy tena gasy io any hoe tsy mampiasa courant zany fa fa sandy le mpanodina anty zany bebe sandy any le dala dia hitanao any mahazomahazo sandy kely izy reo mpanodina anty le ohatry zao iray tsy ariary ny vola azony teo aloha saingy noho ny coronavirus dia zara raha mahazo 3 alina ariary sisa izy ao anatin'ny iray andro izay tsy miketrika ihany no taraiky hoy rafaly akora misy eto antoerana avokoa no ampiasainy ny saina sy mivatana no tena miasa rehefa karazana silay bloc zany dia vita eto daholo hatramin'ny tobile japonais mercedes peugeot le saretsy indra zao eto aminay 5 000 dia atsainy amin'ny alina somary mafimafykely izy teatao aloha satsia le hitanao le fotoana fony le raha ko vitsy any zany le azo iasana dia raha etsy mbola tsy tonga taty aminay mihitsy dia zay mangatanay le mpaminao asa tanana tokony mboatsoajiana ihany fa mafimafykely le combat tatao aty vita eto avokoa rehefa mety sila ny bloky amin'ny karazana fiara rehetra hoy rafaly afaka mifampita amin'ireo vita vazaha mihitsy ny vita malagasy hoy izy adi izay akatoko kilasy toko vavy nentina nakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao mampisitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny viro mandrakitafa indray toko kilasy toko